Ary Jesosy no nanontaniany fariseo izay andro iavian'ny fanjakan'Andriamanitra, dia namaly azy hoe tsy misehoseho no fiavian'ny fanjakan'Andriamanitra. Ary ny olona tsy hanao hoe indro ety na ery, fa indro ny fanjakan'Andriamanitra dia ao anatinareo. Ary hoy izy tamin'ny mpianatra, ho avy ny andro anirianareo ahita ny anankiray amin'ny andro ny zanak'olona, nefa tsy ahita ianareo. Ary ny olona ilaza aminareo hoe indro ery na indro ety, nefa aza mandeha ianareo na manaraka azy. Fa tahaka ny elatra manelatra hatramin'ny faravodilanitra ka mahazava hatramin'ny farantany koa, dia toy izany ny zanak'olona amin'ny androny. Fa tsy maintsy mijaly mafy izy aloha ka ho lavi ny ity taranaka ity. Ary tahaka ny tamin'ny androny Noa, dia izy toy izany koa amin'ny andro ny zanak'olona. Nihinana izy, nisotro izy, nampakabady izy, navoaka ampakarina izy, mandra-piavy ny andro izay nidiran'ny Noa tao amin'ny samby fiara, dia tonga ny safo-drano ka nandringy anazy rehetra. Ary tahaka tamin'ny andro ny Lota koa, nihinana izy, nisotro izy, nividy izy, nivarotra izy, namboly izy, nanao trano izy. Fa tamin'ny andro izay nivoahan'ny Lota avy tao Sodoma, dia nisy afo solofara ny latsaka avy tany an-danitra ka nandringy anazy rehetra. Dia ho tahaka izany koa amin'ny andro isehoan'ny zanak'olona. Amin'izany andro izany, izay eo an-tampon-trano ary ny entany ao an-trano, dia aoka tsy hidinaka izany. Ary toy izany koa izahay anansahy, aoka tsy hiverina amin'izay efa nilaozana izy. Sarovy ny vadin'ny Lota. Nazovy nazovy mitady hamonjy ny ainy dia hahavery azy, ary nazovy nazovy no hahavery ny ainy dia aharo izany. Lazaiko aminareo fa amin'izany alina izany isoroa lahy miray fandriana, ny anankiray ho raisina ary ny anankiray havela. Isoroa vavy miara-mitoto vary, ny anankiray ho raisina ary ny anankiray havela. Dia namana izy ireo ka nanao taminy hoe aiza tompoko? Ary hoy izy taminy, izay toeran'ny faty dia ihany koa no iangonana ny voromahery.